Reny amin'iny vaovao iny fa nanao hetsika fanairana ny kaominina Antananarivo Renivohitra androany ireo mpivarotra etsy amin'ny tsenan'ny tantsaha Namontana izay tsy manaiky ny fomba fanisana ireo mpivarotra eto Antananarivo Renivohitra. Recensement misy fandrika, tsy ekenay mpivarotra rehetra eto Antananarivo Renivohitra. Io no sora-baventy nentin'ireo mpivarotra ary nilaza izy ireo fa mbola fanairana ny hetsika notontosaina androany tetsy amin'ny tsenan'ny tantsaha Namontana. Manohitra ny fanaovana ny recensement izay fitanterahan'ny kaomina Antananarivo Renivohitra ny mpivarotra miisa 800 eny amin'ity tsena iray ity izay ao anatin'ny boriborintany fahefatra. Nisy ny hetsika notanterahan'izy ireo. Izay zany a, manaiky an'le manao recensement raha hoe mazava tsara le izy, fa le izy zany hoe misy ambadika le izy. Raha franchement mindrana toerana indray zany zay am'le izy a, de zay tiany zareo, nefa zay efa miambadika hatramin'izay teto tsy nandeha ary ty tsena ty a, de zay fotsiny zay fa tena ty hoe fanaovana 5000 frais zany fangatahanay zany, de raha mandeha ara-dalàna zany sy laminanay zany, de mba ara-dalàna ny tadiavinay eto, fa tsy lasa miroro saina moa zay amin'ny sanandro sanandro zay, de lasa hoe mandoa 5000 frais, makany amin'ny birao, mangata taratasy, makany amin'ny commune. Entana kely no amidy nefa vola be no aloha, isan'ny mampimenomenona ireo tantsaha izany. Tsy manaiky an'izany zay. Inona ny antony rehetra? Ka zao ve amin'ny tsenanay dia zay nefa hakana vola ohatran'izany, dia tsy manaiky an'izany zay. Fanisana mazava ny isan'ny mpivarotra ialana amin'ireo manao sous location na ireo mpivarotra mampanofa lafo ho an'ny olona sasany sy ireo mpivarotra tsy hita amam-bolana maro no anton'ny recensement, raha ny fanazavana nentin'ny lehiben'ny tsena Namontana. Ny resaka ny recensement indray zany a, dia fanisana mazava ny isan'ny mpivarotra anatin'ny tsena iray a, mba ahafahan'ny mpitondra zany, ny commune, hoe firy marina ny isan'ny mpivarotra ao amin'ny tsena iray a, ampitovizana amin'ny versement miditra amin'ny resaka droit journalier na ny ticket zany na ny haba, dia indrindra ihany koa fa ny hofantsena tompoko. Ary ny olana aminazy io koa mantsy, ijerevana anazy amin'ny resaka hoe misy manao sous location, zany hoe misy zany mpivarotra tsy hita mihitsy fa le tsena ampanofainy aman'hetsiny aman'alina, dia le mpivarotra avy eo mipetraka io ndraiky mbola mandofa tsena ty amin'ny commune, dia zay koa no jerevana amin'le izy. Manazava ny lehibe an-tsena fa ireo mpivarotra tsy tafiditra teny amin'ny tsenan'ny tantsaha teny Anosizato ireto eto amin'ny tsena Namontana ireto. Tonga teny amin'ny tsenan'ny tantsaha Namontana ihany koa ny mpitandro ny filaminana nanara-maso ny mety ho fihoaram-pefy ataon'ireo mpivarotra.